Salama daholo e! Nahita an'le publication zany aho makasika ny ankizy vavy gasy miasa amin'ireny labotikan'ny sinoa ireny a, de hoe ifandimbiasan-drahalahy le ankizy vavy a zay miasa ao, de raha vao ohatra tsy manaiky an'izay zavatra izay a de roahany, de faharoa manaraka an'izay a ifandimbiasan-drahalahy ihany a de rehefa leo ry zalahy a de mi-recruter vehivavy hafa indray. De iny moa zany a, zany hoe zany a, ny fanjakana malagasy zany a tsy miaro an'le malagasy mihitsy fa any amin'ny Facebook zany mitaraina amin'ny inona moa zany, amin'ny gendarme hoe zao nge ny mahazo anay ao a, de gendarme indray mitatatata comme d'habitude ao amin'ny Facebook a, le CIRGN moa hoe Antananarivo mitatata fotsiny amin'ny Facebook eo a, de misambotra inona moa zany zavatra ataony eo, misambotra mpangalatra gana, raha vao mahavoasambotra mpangalatra gana izy a na mpangalatra katsaka dia avoaka amin'ny Facebook eo de takonany ity, tsisy afa-tsy zay ny ataon'le gendarme ao amin'ny CIRGN ao. Nefa raha ohatra ka hanao publication le olona nitaraina tamin'ny gendarme de tokony ny gendarme tokony hoe andoha akety e, matoa le olona manao publication zany sy mangataka ny inona moa zany ny intervention gendarme, de dikan'izany a inona moa zany, manana inona moa zany preuve zany izy, manana porofo izy a, ary afaka hijoro vavolombelona amin'ny zavatra mandalo. Fa le gendarme de manao publication Facebook izy de hoe fa tsy azo atao ny manao an'izao, voaralalàna fanararaotana any am-piasana zao sy zao, mamoaka article 1100 izy. Ah, de ny tiako tenenina zany a, de tsika efa tsy zanatany intsony tsika fa efa andevo, niverina andevo. Nisy firenena zany eran'izao tontolo izao zany avy nizanahana, ataontsika hoe Vietnam avy nizanahana frantsay, inona moa zany Indochine française, i Algerie avy nizanahana daholo, Maroc sy rehetra rehetra, fa ny olona miverina naleo tena daholo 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 daholo, navela aloha naleo tena. Jereo ny ataon'ny Algeriana, tenir tête an'i la France, humilier-n'ny Algeriana la France tamin'le olona hoe saika expulser an'ireo tany Algerie, de hoe zay tsy mila, de noroahan'ny Algeriana ny diplomate frantsay hatramin'ny ambassadeur, nimenimena la France fa an'ino lah, an'ino lah izy efa mahaleo tena. De ohatr'izany any Traoré, ohatr'izany ny any Burkina Faso sy any Mali, miala lah la France. De ny olona zany tsy vitan'ny mahaleo tena, miverina mahaleo tena, gasy a, mijanona zanatany. Fa efa tsy zanatany intsony tsika fa andevo, andevo. Miverina amin'ny esclavagisme. Satria raha mijery nareo nisy reportage mikasika an'le inona moa zany ny frantsay nanomboka an'ity Andry Rajoelina niditra ity moa zany a, de frantsay no manjakazaka ao Madagasikara, de manao zone France moa filazany ireny. Le hoe misy atelier na usine na couture, usine na couture, usine na couture, haute couture, de tanana malagasy manao an'le izy, amidiny zareo any a, reny le Chanel sa Hermès sa inona daholo reny, reny Louis Vuitton reny. Ny gasy manamboatra an'izy nefa ny karaman'ny gasy 60 euros, zay le exploitation. Zay voararan'ny lalàna international exploitation, de zany hoe matoa anao zany karamaina 60 euros ah, nefa zavatra amidin'ny olona sac iray ny Louis Vuitton any amin'ny 2500 euros ah, dikan'izany ah fanandevozana zany. De inona mahatonga ny gasy miverina fa andevo ah? De ny mpitondra gasy, ny elita gasy ah no manampy ny inona moa zany imperialiste, manampy ny imperialiste hanandevozana ny gasy. Zay ny fandehan'ilay izy. Zany hoe le misy olona vitsivitsy zany con, bête, azon'olona tambatambazina ao, amena an'izao kely ialahy, amena villa ialahy any France, amena 8 centimètres ialahy, amena an'izao ialahy de ataovy an'izao. De taloha mantsy hoe ny vazaha zany, inona moa zany, manandevo ny gasy a, ny foanan'ny inona moa zany raisam-pirenena ny fanandevozana. Inona moa zany, abolition de l'esclavagisme. De niditra amin'ny colonialisme. De efa nisy amin'izay ny période zany efa mivoatra ny toe-tsain'ny olona, de fantatra fa tsy azo atao zany colonialisme zany. Crime contre l'humanité nge zany, inona moa zany zany colonialisme zany. Ary ny firenena sasany mitaky ny inona moa zany ny excuse publique an'i la France, mitaky koa ny firenena sasany hoe tokony indemniser-na le olona colisée-nao satria tsy manana droit ianao a tonga any an-tanin'olona de raofinao daholo rehetra rehetra, de fatoranao ny olona, de gadranao rehetra rehetra tonga any an-tanin'olona, tsy manaja ny souveraineté. Ah, de ny inona moa zany, ny olona zany a voatery miala zany la France tao Madagasikara, de mitady olona farany bado am'le mpitondra reo indray izy a, reo indray no asainy ny coloniser an'le gasy, zany hoe le gasy zany coloniser ny gasy a. De zao mbola nivadika pire satria le gasy nomena fahefana kely ohatran'ny Rajoelina manao dictature totalitaire, tena tsisy mahazo ny cause, gadrainy daholo, vonoiny daholo, aondrany tsy andro aondra rehetra rehetra, de izy a no manampy ny vazaha micoloniser any gasy. Zay ny situation, satria ny karana, ny karama mijaly any, mahazo ny inona moa zany ny gasy miasa amin'ny karana e, tena mijaly mijery an'le gardien matory eo am-baravarana, matory eo amin'ny inona moa zany, lavarangana, tsy lavarangana moa zany, eo amin'ny varavarana, amin'ny lavarangana, amin'ny ihany eo a, eo mba tonga le gardien. Ohatrinona karama ny mpivarotra ao anatin'ny karana? Tsy mahazo mandray vola akory fa le karana anatin'ny blindé izy a, de rasoa andesindeso ty koa raha karaha zao izy Roger efa te hainiko foana anao zao zao, tevatevain'le karana le gasy a, de tsisy protection mihitsy ataon'ny fanjakana malagasy, tsisy fiarovana an'le gasy mihitsy a, fa le vahiny ray zany a no ampin'le élite gasy. Tsy élite moa reny fa asa ino reny ny filazana olona maniamanina reny, satria élite zany amiko a olona manam-pahaizana rehetra, nefa ny reto le mpitondra reto olona tsy manam-pahaizana fa olona bado be a. Ino moa zany, asain'olona manandevo ny gasy ohatranazy, de miara-miasa amin'ny karany reo, miaraka mangalatra amin'ny karany reo a, miaraka manorana amin'ny karany reo a, de le gasy a de tena fadiranovana tanteraka. Ka am'izao fotoana zao le Madagasikara tamin'ny voalohany hoe verina colonie, tsy colonie fa tena lasa andevo, tsisy tsy manana droit nininona tsony ny gasy a, na i toerana ipetrahanao ary toerana ipetrahanao razambenao mipetraka teo a, roahan'ny fitondrana malagasy, omelana reo a, raofina hoentina ny maramila sy ny zandary a, de omena ny arabo reo, omena ny rany reo, le gasy ihany a no manandevo ny gasy. Zay mahatonga ny frantsay a tsy mila tsony hoe mijanona hanao colonie, atao colonie ny gasy zany, de any ny frantsay, maramila frantsay mibaiko manao karavasy ny rehetrarehetra, tsy mila an'izany tsony izy fa le gasy ihany no afaka manandevo ny gasy. De rehefa misy fitakiana droit ny gasy zao a, de maninona moa Hery Lalatiana no alefa any France hitaky ny îles Éparses? Inona ny zavatra fatin'i Lalatiana? Inona ny dikan'izay Lalatiana? Olona reny de alefa any satria zao miarranger le gasy indray zany no mametaka ny gasy hoe fatifatin'olona ny alefany any amin'ny inona moa zany hitaky ny îles Éparses. Maninona tsy andefan'olona ohatranay zao, samy tenir tête i Macron zany fa tsy alefany fa reo olona maniamany reo any no alefany any. De jerevinareo amin'ny tamin'ny resaka Macron tany Madagasikara, humiliation ny nataon'i Macron antsika gasy tamin'ireny fotoana ireny, hoe anontaniana hoe fa ahoana kay le fandeha îles Éparses fa zao, de hoy Macron hoe ny problème anareo nge inona moa zany fahantrana ohatran'ireny reny izy, de tsy problème zany inona moa zany îles Éparses zany. Fa maninona moa izy no afaka hi-imposer an'izany? Misy résolution ny Nations Unies hoe any gasy io, de ahoana ny anjaran'i Macron no hiteny zany? Satria le gasy mpitondra manome ny fahefana total, mi-humilier an'le gasy mpiara-belona aminy a, mahatonga ny Macron afaka se permettre an'ireny. Fantany Macron tsara fa tany Afrika izy nanao an'ireny geste an'ireny a, fa tena nopain'ny olona tany izy, torahan'olona vato tany raha tany Afrika nanaovan'i Macron an'ireny hoe problème anareo fahantranareo aloha jerena fa tsisy idiranareo am'izay îles Éparses zany. Zany tenenina, de le olona le asaina manontany zany, asaina mpanao gazety zany asaina manontany zany, de le olona zay avelany Andry Rajoelina zany hoe reto ihany mahazo manontany reo, fa raha mpanao gazety sasany afaka tenir tête hoe fa maninona moa nga elah moa mandidy manapaka an'le îles Éparses? Fa elah iza no manapaka ny îles Éparses a? Tokony zay le mpanao gazety raha any Afrika, de zay mihitsy hoe tu te prends pour qui? Fa le problème, le olona ohatranay zao, olona sahotra anay zao, samy resaka direct amin'ny Macron, ka ny gasy anie mieritreritra hoe Macron manana, la France manana inona moa zany, tsy haiko, arme nucléaire sa manana fitaovam-piadiana sy rehetra. Fa na manana an'izany ary izy tsy afaka naninona izy tsy afaka nanao n'inona tany Mali. Roahan'ny Malianina izy, dakan'ny Malianina vodiny izy tsy afaka nanao n'inona satria amin'ny droit tanteraka ny olona hoe zay manana souveraineté-nay, zay indépendant zay. Roahan'ny tany Mali, roahan'ny tany Tchad, roahan'ny tany Niger, roahan'ny tany Burkina Faso, roahan'ny tany Gabon. Ah. De nagnino ra France? Maramila firy reny opération Sarvan sy inona koa moa izy teny? Sarvan sy inona daholo Barkhane reny. Ah, maramila frantsay 4000 tany. Naninona ny felidrambo nandeha nody? Satria fantan'ireo afrikana ireo fa anatin'ny droit tanteraka izy. Anatin'ny droit ary miandry la France raha ohatra hoe hitifitra olona, hoe olona mitaky ny fananany zao a, hitifirin'i la France tsy possible zany. Fa ny gasy mivendra-tay mbola manaiky an'i la France amin'izao fotoana izao. Ny olona efa an'izay. En plus an'izany, en plus an'izany zavatra information importante, ny Rosiana niteny hoe ampianay nareo haka an'io île Eparse io, ampianay hozy ny Rosiana. Inona tsy ataon'ny gasy? Misy firy ny tenenin'ny tsy haiko izy i Pacôme moa le bandy anankiray ry. Tsy le ry ihany fa misy amina million de baril de pétrole ao amin'ny île Eparse ao. Amina million de baril. Izany hoe zany raha ohatra alain'ny gasy l'île Eparse dia mitovy amin'ny Qatar ny gasy. Mitovy amin'ny Dubaï ny gasy. Hein. Fa tsy hoe andeha hanao andevo any Koweït. Zay no teneniko hoe efa andevo tsika amizao, mandeha manao andevon'olona any Koweït ny gasy a, mandeha manao andevon'olona any Dubaï a, mandeha hanao andevon'olona eran'izao tontolo izao, mandeha miasa karama vary masaka any Maurice, dia ataon'ny Maurisiana tsisy fotony, kitsakitsahana Maurisiana, hein, ambanian'ny olona, dia lasa koa le gasy tanora tokony manam-pahaizana, tokony afaka hampandroso ny économie malagasy a, dia miasa any Seychelles. Inona ny asa atao any Seychelles? Manao sardine, manao sardine amin'ny usine sardine. Nefa ianao manana ranomasina putain de merde. Ranomasina midadasika be ao dia any ino Seychelles no miasa ny gasy, ny karama vary masaka. Trano tsy zarizary, karama tsy zarizary ary mbola kitsakitsahan'olona satria avy amin'ireto mpitondra reto, reto mpitondra vitsivitsy bado reto. Dia zay ny fandehan'ilay izy. Dia inona moa zany? Raha ohatra Macron niteny iny zavatra teneniny iny, dia raha mba nisy gasy teo zany hoe gasy avela hoe tsika manana droit tsika, tsika amin'ny tanintsika, dia afaka mamaly fa le gasy indray zany ohatran'ny Andry Rajoelina no manakana an'le gasy tsy hiresaka amin'i Macron. Ah, asena tsisy mahazo ny cause mihitsy rehetra rehetra iny, roahana hatramin'ny mahantra rehetra rehetra rehetra. Satria efa mieritreritra i Rajoelina fa frantsay, fa mieritreritra izy vazaha izy. Mieritreritra izy fa hoe izy mihitsy no manapepo, izy mihitsy zany le vazaha mpanjanaka, izy mihitsy le vazaha mpanandevo ny gasy, i Rajoelina sy ny ekipany. Ah. Zareo no manao hery famoretana ny gasy miaraka amin'ny basy, miaraka amin'ny tafondro, miaraka amin'ny karavasy. Io zany manandevo ny gasy mitovy firazanana aminy. Eh, satria ireo olona ireo bado manipuler ny frantsay. Dia maninona le mpanao gazety tokony hanontany ny tena marina an-dry Macron, hisikotra an'i Macron hoe est-ce que vous avez vraiment le droit? Eh, vous parlez de comment dire ça, des droits de l'homme, pays des droits de l'homme. Quel droit de l'homme comment dire, vous faites ailleurs? Eh, accaparation de terrain, inona, tsy accaparation moa zany. Inona no filazan'le accaparer, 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 accaparer. Ah, tsy tadidiko le inona moa zany le nom filazan'le izy. De miteny any Ukraine ny Air Macron mitabataba, manao inona moa zany, envahissement ny Russiana, tsy mirespecter ny souveraineté ny ino moa Ukraine. Souveraineté. Tu parles de souveraineté alors que ela any aty Madagascar ela tsy rarahin'la zay droit de l'homme, tsy rarahin'la zay souveraineté satria le gasy tay andevo ny gasy tsy rarahin'ny frantsay an'izany. Ka raha mba nisy mpanao gazety na olona sarotra anay zao miteny de hoe Macron, vous parlez de droit de l'homme, vous êtes le pays des droits de l'homme, vous parlez de souveraineté en Ukraine. Inona ny ataonao aty amin'ny EPAS aty Daskala? Inona résolution mazava ny Nations Unies fa tsy avelan'le gasy mpila ranoranony hiteny, ny gasy afaka miteny sy te hiteny fa olona manimanina seny manao interview an'i Macron de zay sy tiavan'i Macron hoe nareo tsy problème nareo zany. Pourquoi aty amin'ny taninay ve lah no tonga de hanindry ohatr'izany satria fantany tsika andevo tsisy lavana azy tsika de andeha inona moa zany hangataka ile paso de tongava amin'ny Paris ouais le alika. Fa maninona na any à Paris no réclamer-n'izy Eparses? Aty, aty zay aty, zay tompon-tanàna aty, putain de merde aty zay. Hein? Maninona zay ny andeha any à Paris? De ny olona manemany daholo ny alefa makany. Satria le gasy sasany ny fitondrana no miaraka tsikombakomba amin'ny vazaha mba hanaporetana le gasy namany, handevozana ny gasy namany. Ohatran'io Base Tuléar io. Tonga ny multinational hanapotika rehetra eo haka an'io zavatra io. Zavatra à 100% potika tanteraka ny inona moa zany ny environnement, potika tanteraka ny fiainan'ny olona ao. Tsisy tombotsoan'ireo olona Tuléar ao. Zavatra voaporofo anie zany e. Jereo amin'ny inona moa zany ao amin'ny inona moa zany ao QMM ao Fort Dauphin. Tsisy tombotsoan'ny gasy na ny ariary any QMM efa 25 ans tao. Tsisy tombotsoa. Vao maika manengana, maty daholo ny trondro. Voatery tsisy fivelomana intsony le olona ao. Mba mi-grevy ianao dia andeha fandeha Rajoelina inona moa zany Emoreg. Ny maramila gasy zany dia natao hanapototra ny gasy. Zay ny izy. Fa iry Andry Rajoelina sy ny ekipany manampy ny multinational sy manampy ny vahiny hanandevo ny gasy. Zay le izy. Zay le izy fa de zay indray aloha zany e. Fa tokony hoe farafaratsiny hoe raha ohatra ka efa tsy sahy hiresaka amin'i Ry Macron sy rehetra de olona sahy ohatranay zao no alefa any. Hein? Sahy zay hiteny any amin'i Macron hoe misy résolution nge rangahy ty e. Ary pour qui te prends tu? Hein? De matahotra zany fa inona ny atahoran'i la France? Elah nge no manana volamena e, elah nge no manana pétrole e, elah manana cobalt tadiavin'i la France, elah manana terre rare ho an'i la France, elah manana zany rehetra zany. De maninona elah matahotra la France, maninona mihidy vody an'i la France? Hitifir'i la France amin'inona? Efa nisy ohatra, Mali, afrikana ohatranao zao, tsy manana basy ohatranao zao fa afaka mandaka an'i la France. Misy exemple Burkina Faso, Tchad, Niger, Gabon, samy nanaoka la France daholo, fa maninona elah rery no matahotra? Tsy matahotra le izy fa bado loatra de ampiasain'i la France amizay tiany anaovana azy, de le gasy no fadiranovana tanteraka, mahantra tanteraka, andevon'ny olona. Zay.